ipanjirana indrindra koa hevitra hoe mampiorona ny rino ny fizahako rehetra. Alahady fahatelo manaraka ny karena ny hiavana. Tombokaka indrindra ihany koa amin'ny vetsikely. Sikajy mino no manatanteraka ny anjara fampona ny mpianety. Ny fiteny ny zava-maneno dia andrimatoa raha versona na mariana. Misy ihany koa eto hiavana ray aman-dreny manolotra ny zanany eo amin'ny sakramentan'ny batisa. Alahady mialohan'ny valomasa ihany koa anio ka dia ambarasoantsika reny fianakaviana ny vehivavy rehetra anotsika lehibe. Viavana manala eto amin'ny ny liturgia amin'ny endriny fahatelo no iarahantsika mamevoninahitra an'Andriamanitra ary no manodian'izao ihany koa ny fanekempinoana miaraka amin'ny vavolombelona talohantsika. Idera sy hamevoninahitra an'Andriamanitra isika viavana koa iaretsangana isika miaraka amaty ny salamo fahazato ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Amin'ny anarana Jehovah
efitrano izay misy anay tsirairay avy. Misaotra tompo ny fitiavana sy ny family ihany koa izay natobaka ao anay tsirairay avy ihany koa. Misaotra anao indrindra izahay fa Andriamanitra tsara ianao mpanao tsara. Ka dia indreto izahay tonga eto amin'ny tempolinao ankehitriny midera ankalanja an'ilay voninahitra izay lalao. Misaotra indrindra tompo ny zava-tsoa sy fifaliana izay niraisanay taminao mandritra iny andro izay nomenao anay iny. Ary indrindra ihany koa hanovozanay any tanahy amin'ity anio ity. Entina indray mamakivaky ny herinandro izay nomena anay raha sitrapao. Tompo tsara indrindra. Ino apetraka feno ampelantananao. Ny fotoana rehetra izay tanterahana eto. Ianao ny anatrika anay feno amin'ny fanainao masina manana amin'ny ampiny. Anavao mandrakariva ny fanoloran-tenanay. Anompo sy anome voninahitra ianarao. Dia apetraka feno ampelantananao izay rehetra tanterahana eto amin'ity maraina ity. Dia misaotra indrindra tompo. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay, mametrahana izany vavaka fisaorana sy fidelana izany. Amen. Afaka mipetraka isika rehetra. Iroso avetrana ny fankalazana ny tenin'Andriamanitra isika. Koa mialohan'ny ansoana amin'ny voankazo mamy dia tanterahantsika ny hira efapolo sy roanjato ny an'ny faharoa. Voankazo mamy ao aorianan'izay dia mivavaka iroso amin'ny vakiteny sy ny tenin'Andriamanitra. Fali mialavantsika ankizy sy zatovo rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Menao zava-drehetra aloha dia ifampiaravantsika. Ka ny fampiaravantsika dia izao, raha bitsy valo marsa dia androany nefa fito marsa. Dia raha bitsy nefa tsy eo antsony fa tsika izao tafareto dia arabentsika izay vehivavy rehetra. Tsy hoe izay vehivavy lehibe ihany koa na hoe vehivavy fa ny ankizy vavy kely koa dia lazaina hoe vehivavy dia izao ny fomba fampiaravantsika. Ny lehilahy rehetra manao hoe manao ahoana ianao raha vehivavy dia ny vehivavy mamaly finaritra iny. Aoriana teo dia isa roa teo lehilahy rehetra. Zay. Ary ny antony izay dia mino aho fa isika rehetra tonga eto na inona rehetra fizahantetoetra dia feno fifaliana mety misy adiady kely antany ananatany fa rehefa manao Jesosy Kristy eto dia feno fifaliana isika. Loha hevitra vaovao no raisitsika dia hoe mampiorina ny minony fizahantetoetra. Dia ao anatin'izay loha hevitra izay nangalantsika tenin'Andriamanitra dia sokafo ny baibolitsika amin'ny Jakoba toko voalohany. Jakoba eo alohan'ny Petera dia rehefa mierika ny Hebreo dia eo no misy an'i Jakoba. Dia rehefa tonga amin'ny Jakoba toko voalohany dia ajanona eo aleo isokatra fotsiny ny baiboly. Fa ny angalantsika ity ilay tenin'Andriamanitra. Rehefa nafoezina izy dia ity lava be mantsy izy raha voasaratana fa io ilay izy mihina fa mba mahita daholo hatrany ambony any. Dia fantatritsika izy rehefa any amin'ny farany. AMF plus VTI dia mame SBF. Angalantsika fampianarana ity tantara kely anankiray ity. Tantara ny dola.
Amadola azy dia midoladola izy mazava ho azy. Rehefa mana zavatra izy dia midoladola miadana milama be. Dia ny zava-misy dia izao. Izy a dia taizany renibeany, ary izy io renibeany koa nefa tsy dia hoe bebeany mihitsy fa nitaiza azy fotsiny. Izay ray aman-dreny ny dola tsy fantany. Izy mianaka mitoetra ho toerana anankiray. Izany hoe somary lavidavitra kely ny tanàna. Dia ny zava-misy dia izao. Bebe rehefa tsy afaka mandeha mivavaka intsony amin'ny maha-bebe azy. Dia izao nataony bebe Liza matsy any dola hoe izao anaka. Efa tsy afaka mandeha mivavaka intsony aho. Ka dia izao mana azo vola kely any ka ity mba ataovy adidy any am-piangonana. Dia izao koa ity mba ataovy rakitra. Zany dia ity rakitra anao dia ity nikodia anao. Lasy dola nandeha mivavaka. Nampirimy ny tsara tanaty paketrana izy. Fa rehefa fanena tamin'ny namana izy dia oly ny namana hoe ahoana dola? Ahoana voazy anao zany? Dia hivavaka. Ay, ary mitondra paketra? Kafe vola be fa mitondra ny bebe anay vola. Atao hoe jerena, jerena eo. Rehefa entina ny fiangonana daholo? Entina ny daholo eto. Tsy ahoana hoe mahavitanana hofotopaina sardine aloha dia sasany farety dia entina ny daholo. Dia misy dola entina ny fiangonana eto. Ka tsy fantatry bebe iny nanasorana kely ary. Misy dola fantany. Bebe anay nefy vavaka be. Izy miresaka amin'ny Jesosy foana dia fantany io. Dia rehefa tonga mandeha am-piangonana dia nataony dola ny zavatra rehetrarehetra. Naka Jesoy izy. Verina izy tany an-trano izy bebe teny Jesoy. Hoy bebe hoe tena endry ianao mana. Sambatra ianao. Satria izay koa ny tena anaran'ny dola. Sambatra ianao. Dia hoy izy dola ka sanga bebe tsy mba ohatra ny ankizy rehetra manana ny zavatra rehetra manana kilalao mana ka sambatra ianao. Rehefa nateorena kely indray lahady ny andro. Rehefa tonga tao am-piangonana ny dola. Jerena tonga fotoana anaovana rakitra. Nitsapa izy. Nitsapa izy. Tsy hita ray vola. Satria bebe efa nanapatra azy indray tamin'ny fotoana io fa izy hividy fanafody dia natorana vola maromaro ihany koa izy. Tsy hita ray vola. Ny dekora ilay taty-rakitra efa mimanantona ihany, lasa izy nivoaka. Rehefa nivoaka izy dia tonga mafy. Fa tsy hita ilay vola atao rakitra. Tsy hita ilay vola hitana fanafody ho amin'ny bebe. Reto ilay namana izay tonga. Teny hoe dola, hitanay vola lahy, hitanay tany. Dia nanontany dola, aiza ilay vola fa mbola hivitanao fanafody amin'ny bebe anay? Efa lanay. Niondrika dola sady nitomany izy. Nisy zokina ndrea nefa ka nanantona dola. Reko nazo nateo. Tsy maneno zany. Fa izao, tia misy ataovy rakitra, dia ity hivitan'ny fanafody, ity ataovy potianao. Lasa ny dola nazakazaka niditra tao am-piangonana nanenjika an'ilay rakitra satria izay zava-dehibe aminy. Rehefa nirava ny fiangonana dia nifanena tamin'ny namana izy. Ary rehefa nifanena tamin'ny namana dia hoy izy mantsy amin'ilay namana hoe avia nareo andatsika hividy mofo-dipaina sy sardine. Dia midana mofo-dipaina sy sardine ilay namana. Lasa izy mody. Ary rao tia bebe matonga koa fandrina marary. Bebe tia ilay fanafody. Tia koa ny mofo fanontondrako mofo ianao. Dia hoe bebe hoe anaka, sambatra ianao. Sambatra ianao. Fa olona tena atao zava-toetra tokoa ianao. Olona endry ianao. Fa toy izy ny fahendrena indrindra fitiavana an'i Jesosy Kristy. Dia nakeko ny bebe Liza masony tapitra mpiaferana izy miaraka. Maty bebe Liza. Nitomany mafy izy. Nitomany mafy dola. Kanefa natsiaro sambatra izy. Ka niry izy hoe sambatra Jesosy raha miaraka aminao. Dia nanomboka teo dia tsy hafantatra izy. Fa ny fiarahana an'i Jesosy Kristy tsy hoe fifaliana foana. Tsy hoe arak'izay nieritrretintsika foana. Fa voaza-toetra foantsika. Na dia mbola ankizy ary. Dia zavatra tokony tsy harobantsika ankizy dia izao. Matoa misy zavatra mafy lalovanao amin'ny fiainana.
dia ny zavatra tian'Andriamanitra ambaranao. Dia ity ilay tenin'Andriamanitra Jakoba toko voalohany andininy 12. Izao no vakany amin'ny anaran'i Jesosy avadika kely atao fotsy aty sambatra eto izy izay olona maharitra fakavana rehefa voazato etra izy dia andray sady voninahitra fiainana. Averina tsara? Hitsangana ny ankizy sy ny tanora rehetra. Ny hita ataontsika raika ny 70 sy 700 ny andininy voalohany any. Raika ny 70 sy 700 ny andininy voalohany any. Dia izao ny tadidirako izy. Rehefa mivoaka ny barabarana iny nareo dia izao koa natao an-tsaina hoe sambatra. Sambatra. Efa misy soratra an'izay ivelany ao petaka eo. Mino fa mety nisy natsikatra mety nisy tsy nijery mihitsy efa niova ilay soratra ao. Dia bakio ilay izy. Ndao antsika hely. Satria nanao izany zavatra izany ianao ka
tsy niavy ny zanakao ilay latokanao dia hitanao tokoa ary amary dia taranakao ho tahaka ny kita blanche sy ho tahaka ny fasika izay ny amin'ny ranomasina ary ny taranakao azy ny vavahady ny fahavalona ary amin'ny taranakao no hitarihana ny firenena rehetra ambonin'ny tany satria nanaiky nitenika ianao ary Abrahama dia niverina nankeny amin'ny zatoviny dia niaingy izy ka niaraka nakany Bersheba ary Abrahama dia nona tany Bersheba ny taranaka Nahory ary rehefa afaka izany dia misy nanambaha tamin'ny Abrahama hoe indro efa niteraka zazalahy koa milika tamin'ny Nahory rahalainao. Filazantsara nosoratan'izao izao natoko faheny anjiny voalohany hatramin'ny fahatelony ambin'ny folo. Izao natoko faheny anjiny voalohany hatramin'ny fahatelony ambin'ny folo. Rehefa afaka izany dia niary Jesosy ka lasa nitan-dranomasina Galilia dia an-dranomasina Tiberiasy izany. Ary nisy vahoaka betsaka nanaraka azy no nahita ny famantarana izay fanataon-dranomarazy. Ary Jesosy napetraka ao an-tendrombohitra dia nipetraka tao ambany ka efa akaiky ny Pasika ilay andro filatroavana Jesosy. Ary Jesosy nanoko ny masony ka nahita fa misy vahoaka betsaka nanatona azy. Dia hoy izy tamin'ny Filipo, aiza no hividianantsika mofo an'ireo? Izany no nataony mba hizahan-drehetra azy fa izy nalala ihany izay efa ataony. Filipo namaly azy hoe, na dia mofo tena roanjato azy tsy ampy azy rehetra anarany kely azy. Ny mpianany anankiray dia Andrea, zalahy Simona Petera, nilaza taminy hoe, ny zazalahy aty manana mofo varozy dia adimy sy azan-dranomasina roa. Fa ho ampinina moa izany amin'izao nabetsaka izao ka hoy Jesosy azao mipetraka indro. Ary nisahitra be teo ka dia nipetraka ny lehilahy tokony ho dimy arivo isany. Dia nandranomy Jesosy ary rehefa misaotra dia nizara izany tamin'izay nipetraka ihinana izy ary nazandrano koa arak'izay ilaina. Ary rehefa vokiny olona dia hoy Jesosy tamin'ny mpianany, ambony sisa tsy lany mba tsy hizovery. Dia nambony ka nahampianarana amin'ny folo sy mitsonga varozy dia adimy izay ambony sy lany lehibenany. Disciples hebreu, tudo para a definição, a definição fica bem feita para a definição. Ele vem para a definição, a definição fica bem feita para a definição. A minha fino, na teoria programa de SAP, que a minha teoria é isso, e a leitura da minha teoria é a leitura, a identificação, teoria da zanavire, a SAP. Tsy izay karana tavanao fa nihevitra izy fa Andriamanitra dia mba manana ranomaty azy ary ohatra avy tamin'izany no namresany azy. Masina Thank you.
dia fanahy kristiana aby ilay fanahy masina izay efa nampaherin'ny mpianatra ny tompo fa izay nahazahoana atsiaro sy ny aina amin'ny velona ny tenin'Andriamanitra izany fanahy Kristy izany koa momba antsika rehetra na isika ny tokantrano zany na isika ato-tranon'Andriamanitra ihany koa amin'izao anio zao tenin'Andriamanitra rehefa izay fampaherizantsika iny dia tena mifamely tokoa mipeny koa paraika manontolo any Hébreu toko faraika ambin'ny folo zany amin'ny filazantsara araka an'izao fa toko fahaenina zany fa indrindra ny Genesis toko faharoa amby roapolo ny andininy faraika ambin'ny folo ka hatrany andininy fahasiny ambin'ny folo ny Genesis no hampalantsika ny torotenika rehefa kosa no voakasika ny bokin'ny Hébreu sy ny filazantsara araka an'izao no hevitra zay manjinitsika moa dia hoe mampiorona ny mino ny fizahan-toetra mampiorona ny mino ny fizahan-toetra matetika rehefa miresatsika hoe fampiorenana izay mafana mafisana izay mafana tanjahana izay dia zavatra tao tsara foana amin'ny endrika ivelany ny resahana ohatra hoe fana mafisana olona ny etoranana ny asa dia rehefa misy vola izay atotray na mafisana ny asa mahavita tsara ainana ny asa dia rehefa misy olona vaty aminay anampy anareo amin'ny alalan'ny asa zavatra tao avelona be tsara fa eto kosa rehefa nanao hevitra izay manjintsika dia hoe mampiorona ny fizahan-toetra fantatsika ohatra rehefa nafa tsy moro zany fizahan-toetra zany ary zany raha toko natokany Petera io azy ary amin'ny bokin'ny Petera voalohany manao hoe azagavany amin'ny fizahan-toetra mahamay anareo satria ny fizahan-toetra rehefa dia tana vakokotra amin'ny fiainan'ny biby ary tsy voatery afinaritra foana fa matetika izy ireny dia mampanginy firy kanefa kosa misy tanjon'Andriamanitra ao anatin'izany fa rehefa miresaka tsika eto hoe mampiorona ny mino ny fizahan-toetra dia tokony ahatsiaro izany hoe samy voakasika zany avokoa indrindra amin'izao anio zany Genesis toko faharoa amby roapolo andininy faraika ambin'ny folo ka hatramin'ny fahasiny ambin'ny folo fantatsika loatra rehefa fatao aorianan'ny andinany voalohany tamin'ny valan'aretina Covid-19 tamin'ny taona roapolo amby roa arivo reny fataka amin'izao tsika zao zany efa misy niaroaro tamina izy rehefa afaka ilay fatapatsika hoe confinement voalohany faharoa sa fahatelo sa fahaefatra dia maro ny zavatra nitsaka aty amin'izao tontolo izao betibe ny zavatra ratsitsaiky raha amin'ireny ihany ny tokosarena ny sainao ny tiany ity tany ampitandranomasina rehetrarehetra tany dia mifomona amin'ny karazana tsy fatatra anao zany hoe fialam-boly ve sa fialam-vokana ve sa hoe fanalana azy misy rony amin'ntsona toerana amin'ntsona hoe fiorenona maro aminareo manaraka tambazotra-piarahamonina angao fa mahalala zany izy io dia hevitra anankiray na toerana anankiray zay misy zavatra mahafinaritra asa misy bibelebe misy étagère maromaro misy ordinateur tsy dia ampiasaina intsony misy zavatra tsara tarehy na defa bonne occasion sitsika amin'ny fitenena fa bonne occasion ny andrefanako sainy varatrany tena mbola tsara miandry zareo miditra amin'ny efitrano zany dia natao amin'ny fiorenona miaraka amin'ny famaky ianao miaraka amin'ireny ahazo be reny ianao dia potero daholo zavatra hitanao anaty izy be tsara tarehy dia mandeha maniady ao anapiteny be tsara tarehy aty amin'ny tany atsima raha tsy manana vidy aka vitsy ny alamy vola nefa voleko natao poteny ao daholo zany kanefa be potera daholo na voli na ordi na telefôny zay zavatra ivelona fa mahafinaritra rehetrarehetra dia potika eo dia ao daholo nyfarivo na mpivara ny mpianaka dia samy mamotika eo tsy hainao zany hoe fialamboly tokoa ve zany fa ny fanazavana moa dia aka dia tena reraka ny confinement ny olona dia mba tena malazo ny olona dia mba tsy tena io zavatra mahafinaritra miampona izy dia maka-hevitra manokana sy toerana manokana dia anisany manapotika manimba sy mandraha dia raha mieritreritra n'izany tsy tiaraka hoe zany toa ny zavatra iainany zanak'olombelona rehefa miatika zava-tsarotra izy manimba manapotika mandraha mampieritreritra zany zany fa satana mantsy ny manana fomba fiasa tahaka an'izany ary mifakapanana velaviny atateraka an'izany ina atao satana mody ikarakarainy ianao mody asorony ianao mody raha zay taotra zao rehetrarehetra zao
farakaraky ny akaranao no magnaty ny fitotonanao rehefa aveo ary mitandrony satana no tsy tahaka ny lamefenonoma ihany matotika andrava manimba zany no asa satana fa ny tompoandriamanitsika riavana tsy mba tahaka amin'izany fa ny tompoandriamanitsika te hanorina te hanamboatra te hanarina te hanatsara zany no tompoandriamanitsika riavana ka ampiasain'andriamanitra avokoa ny zavatra rehetra ary isany ampiasain'andriamanitra ny fizahantoetra raha dika ny fizahantoetra dia mety azo dika ihany koa hoe fitsapana fisedrana fanovanana fandrendrena ary manana tanjon'andriamanitra ao anatin'izany rehetrarehetra zany riavana dia ny amorona hanatsara ny fiainany mpanoky sy ny zanak'olombelona fa fantatsika loatra riavana fa tsy moza ny fitsapana zany tsy moza ny fizahantoetra zany haitsika tsara nazo am'izao eny dia le raha miatika fizahantoetra mahamay mihitsy fa nafony daholo ny amonany nafony daholo ny fanarany ny tena mianatra le tapitokatra le paladi feno vai fizahantoetra mahamay zany satria ny satana hoe jereo fa tsy maintsy mivarotra dia olo tompoandriamanitra io ary vera hoe zay fa fizahantoetra azy fa tsy averin'andriamanitra fa tsy mivarotra any tompoandriamanitra zany liavana ny fizahantoetra tahaka nazo am'izao zany tena faran'izay mankirifiro faran'izay mamay kanefa na dia faran'izay mankirifiro raha ny fizahantoetra ary miatra amin'ny fiainam-pino na iza farakaraky ny androsona mpifanon'andriamanitra no mahamafy ny fizahantoetra na kanefa izao tena fahatsiarana ny tompoandriamanitra amin'ity an'io tsaro fanamafy ara ny fizahantoetra eo anilanao ny tompoandriamanitra ianao zany efa ambany mihitsy tsy maintsy atika zava-tsarotra ianao tsy maintsy hianatra fijaliana sy fahoriana ianao na ny vatana na ny saina na ny fanahy fa zao eo akaikinao andriamanitra eo anilanao ny tompoandriamanitra mova tsy tahaka an'ireny zanatsika ireny rehefa marary izy ka raha votsy akaiky hoe dadana ineny dia mitombo ny aretina rehefa hiatika faradinana ny ankizy na ny tanora raha votsy aminay ny dada sy neny miaraka any stress re zao fa rehefa eo dadana eo neny dia zany koa natao ny tompoandriamanitra antsika raha miteny petero azagaga amin'ny fizahantoetra mahazo anareo rahalahy dikan'izany tandra varodroditra amin'ny fiainantsika pino fizahantoetra ka azagaga kanefa manafika antsika amin'ny tompoandriamanitra zany no zavatra nitranga tamin'ny abrahama ito no zan'andriamanitra toetra abrahama dia hoe ny tompoandriamanitra tamin'ny abrahama hoe io zanako lahy tokoa zay tena nanahirana anao io nahazo azy dia isaka ateo fanatitra ho any tenipomitry moria io dia nandrehana zany abrahama izy raha teo lain'ino dia lasa izy noentiny zanany noentiny teletenipoitra ao atao fanatitra an'andriamanitra ary rehefa atao fanatitra ko tamin'izany fotoana zany rehefa torana asinakitay eo ambany apetina dia alatsaka ny raha dia nandrehatsy abrahama dia leo atsapoka abrahama ny atsy ary misaka zanany zay nisy anjely tompony sy dia niazo ry abrahama dia raha maly abrahama amin'ny teny fahatanety hoe itia maky zany riavana fa natao anatin'ny fizahantoetra mahamay ry abrahama teo eo mandrakariva ny tompoandriamanitra tahaka ny jesosy ampiainareo filazantsara araka nizao toko faheno hitan'ny jesosy fa marobe ny olona ny toko teny hitan'ny jesosy fa tonga ny olona zay tokony isakafoanana dia hoy izy tamin'ny filippiana hoe karakara sakafo reo voaka be dehibe ireo tahaka ny mizahatoetra ny filipo izy eto mizahatoetra ny filipo ny tompoandriamanitra hoe manahona tokoa nivadoky ty filipo teniteniky hoe filipo kana le vola dia nanilonjato ara veropoto dia ampy ananan'le olona tsy midily anivyreo na dia somonykely fotsiny any azy mosedrany filipo dia andrerey rehefa nantarena dia hoe andrerey misy tovolahy kely any azy ny ananany dia mofodimy sy azanano raha
le voankazo mamy pain sardive zany anany. Fa zany ve dia hoampy hoy ady reny ravako malalo amin'ny tompo nandalo fizahany toetra reto mpianatry Jesosy reto kanefa Jesosy tsy nandalo azy reny da ohatraotraka mantsy rehefa man'ny fiainana andavanamizanak'olombelona izao rehefa miatika ady sarotra ny olona anankiray rehefa manomboka miletika ny olona anankiray manomboka mandalo fotoan-tsarotra ny olona anankiray dia inona ataony nanaka takataka daholo aloha sao dia mamindra ny fahantrana sao dia mamindra ny faharerena fa ny Tompoandriamanitra tsy mba manao tahaka an'izany Jesosy tompontsika tsy mba manao tahaka an'izany fa rehefa nizaha toetra reto mpianany ireto tsy nanalavitra azy ny Tompoandriamanitra fa teo alilany manakary dia zany nataony tamin'ny Abrahama azonao saratsaina Andriamanitra hoe ianao zany tsy manan-janaka dia nitao tamin'Andriamanitra aloha meo zanaka Andriamanitra dia men'Andriamanitra zanaka ray ianao ary raha toka no zanako anankiray ihany dia ho Tompoandriamanitra hoe ateo fanatitra ho ahy dia metezanao nitoeran'ny Abrahama ao ianao renao teo nitoeran'ny Abrahama draidraidraidraiky tsiraiko zany ty tompo mbazavatra fangatahana fangosa so dia io ara fefanamahila anaty io nety mbola alainao zany dia fizany toetra i Abrahama koa nataon'Andriamanitra zany fa tsy zasy loatsy ataony an'izany fa ny asy ny anao iavako amin'ny fahasalamana men'Andriamanitra anao io amin'ny fandalam-potoananao mipetrapetraka io amin'ny fananananao io na amin'ny fahantrahanao io amin'ny rehetrarehetra koa Andriamanitra no mizaha toetranao tian'Andriamanitra ihany koa ianao mba hamiratra tian'Andriamanitra koa ianao mba hatokony teniny amin'ny rehetrarehetra eny fahasalamana dia mandalo zany vetika ianao salama vetika ianao maraha miarena dia mandalo zany fahalalana dia mandalo zany na ny fahantrarana mandalo koa zany fa tsy misy vozinahitra manak'izay zany fa amin'ny rehetrarehetra eny ny afaka dia atonon'Andriamanitra avokoa izay nitain'Andriamanitra anao hatramin'ny tsy fanananao ary dia natrehan'Andriamanitra fa zao nitaridio na inona fio izay menjady aminao vokatra ny fandamenao ny programanao io manaovanao ny asan'Andriamanitra na inona izay mety seposeposy fahaserananao amin'ny fandamenao ny fotoananao anao na mbanany asan'ny fiangonana na siarovanao asa soa ny fiarahamonina na inona izay mety hevitra fanenjehana mahazo anao koa amin'ny fanontonao io na inona mety izay tsy fahazahoanao izay irinao koa amin'izay tediavinao mizavana tediavinao io dia tadio tsara fa misy enana ko ny fanontona miaraka aminao Satana mamelatra fatapanao anao mba hatokanao potika sy hivadika amin'Andriamanitra Andriamanitra kosa mizaha toetranao mba hatokanao hifikitra aminy fa zao mitaridio eo alinanao ny Tompoandriamanitra ao anatin'ireny mafy ninazo antsika raha nandaminy taona iny roapolo amby roa arivo zany taona raiky amin'ny roapolo amby roa arivo tsy mbola misy manao azy zavatra mboletranga fa ny ambaran'ny mpandinika eto dia mbola mafy lavitra ny tamin'ny herintaona azakidy amin'izany azakidy amin'izany ianao fa tahaka ny momban'Andriamanitra ny Abrahama tahaka ny momban'i Jesosy reto mpianana izy reto vahoaka betsaka neno azy mombany anao ihany koa fa miaraka aminao izy mahereza sy matanjaka aza matahotra na mivady koa fa miaraka aminao ny Tompoandriamanitra amin'izay rehetra reny aty am-piangonana ianao any am-piasana ianao ny mpianarana ianareo indrindra fa raha ny tokantranonao inoninona endrika fisakana lovanao ao tsy renao fa miaraka aminao ny Tompoandriamanitra ary ny Tompoandriamanitra io dia miaro anao fa tsy hivarona amin'ny faharatsiny na ho tonga amin'ny fahasimbana fa tsy hivarona amin'ny faharatsiny na ho tonga amin'ny fahasimbana sao milazany amin'ny Abrahama tao amin'ny faharoambi'ny folo hoy ny afatra ny tompo manao aminy aza manintsitra ny tananao amin'ny zazalahy ary aza maninona azy koa ianao dia Tompoandriamanitra zany tsy vitany hoe mijoro to sécurité eo aninan'ny Abrahama fa tena miaro azy tsy alao ratsy amin'ity zanany latoka ty zany tsy afaka ataon'Andriamanitra tsika ao anatin'ny fizahany toetra fa namamaitron'inona raha ny fizahany toetra mianjady aminao iafako miaro amin'Andriamanitra mba tsy hivarina amin'ny faharatsiny ianao na maro ratsy ny ratsy miaro anao Tompoandriamanitra
ka mitana ny tananao, ny tongotrao, ny masonao, ny vatanao, ny foa mampananao tsy vadina any amin'ny faritsy. Zavatra faharatana dia zao. Ny Tompoandriamanitra tsy eo anilanao ihany tsy hamialanao amin'ny faritsy iny. Fa ny Tompoandriamanitra zay eo anilanao dia manome anao vahaolana. Zany ny Tompoandriamanitra. Tompoandriamanitra manome vahaolana izy zay eo nahazo ny Abrahama. Eo vakitsika iray andininy fatelo ambin'ny folo. Ary Abrahama niherika nijery ka ino nisy ololato hivory. Voasaranitra ny kilitrala ny taniny, lasa Abrahama ka nataony lahy ary manaritra azo fanampodorana ao solo ny zanany. Ary ny anarany zany tany zany dia raha Abrahama hoe Jehova Jireh. Izany moa ka namaraka ankehitriny hoe any tendrombohitra no isehoan'i Jehova. Raha niditra teo tendrombohitry Moria, i Abrahama sy Isaka zanany andeha anatrany fanatitra sisy nininy, fakirehitra tsisy ninina teo. Fa rehefa nahatoky an'Andriamanitra Abrahama ka vonona tokoa hanolotra ny Isaka zanany an'Andriamanitra, teo anilany Tompoandriamanitra ny Sakanasy. Tsy afateraka an'izany. Ary tsy teo anilany feteo anilany fanan'ny vahaolana masy ny Tompoandriamanitra. Ka ny fanatitra dia nitatenana ihany saingy nomen'Andriamanitra olona izy rehefa nihetrika teny fony. Ianao ve lavana mieritreritra hoe Jesosy miteny amin'ny Filipo sy André hoe karakao sakafo ireo olona dia tsy afantatry Jesosy hoe ny zavatra tokony atao. Raha mamaky tsara n'izao natoko fahiny ianao dia voalaza tsara io. Ary izy mahafantatra izay efa atao. Zany efa fantatry Jesosy zany fa ahitako fidimy sy azan-drano koa reto mpianany reto. Efa fantatry Jesosy fa tsy maintsy mivoky eto olona marobe reto. Zany nahatonga azy mizaha toetra. Satria tian'Andriamanitra mbola tsapa ny mpianatra fa tsara ny mahazo sakafo mahavelona. Fa tsara koa rehefa nivonona inona an'izany sakafo mahavelona zany. Zay hoe zavatra mahazo ny vahoaka. Nanao fampianarana Jesosy hoe zaho nofinainy rahatyzao natoko fahiny ety. Dia mizarainy Jesosy nofo sy azan-drano retolo reto marika izany tenin' Jesosy zany. Fa tsy azon'ny olona zany. Fa nienjehany Jesosy rehefa avy eo rehefa vita ny fampianarana. Nienjehany Jesosy izy alehan'ny Jesosy nieritreto izy hoe rehefa manaraka an'i Jesosy araka ny ranonao sy ny tariny dia misy sakafo be foa. Dia ilay sakafo be ny tao an-tsainy zareo dia nianaraka an'i Jesosy izy mba sakafo. Fa ino ny fatsizay ny tanjon'i Jesosy. Tiany Jesosy tsarotaka an'izany mpianana. Ka dia mizahany toetra mba ho vonona tsara handray ny fiainana. Fiambaran'i Jesosy amin'ny manofinaina azy. Dia ianao ve lavana mieritreritra hoe fa maninona ary ny Tompoandriamanitra. Maninona ny tsy tonga dia nataony voly direkta mialan'ireo kely makany amin'ny tany Kanana. Fa maninona tsy nataony an'izany. Fa maninona nataon'Andriamanitra moa nivezivezy fampotona tany anefitra ny zanak'Israely. Maro zao ny fanazavana mpandika rehefa fanazavana faran'izay tsotra. Dia izao hoe raha zareo mbola reraka ny fanandevozana tany Egypta mifananana amin'ny Amalekita lava be sy ngeza be tany Kanana dia tonga dia nitahanao taritositra ilefy izy ireo. Raha ny fony izy ireo mbola tsy mahafiomina sy tsy mahafantarana izao tsaran'Andriamanitra miala tany Egypta no tonga dia idirany tany Kanana dia tonga dia avetrany dia mivalina amin'ny fanompotsamy izy ireo sy ny sesitsy. Zany hoe tian'Andriamanitra ho vohomana tsara ny vahoakany aloha zay vao miditra any amin'ny tany Kanana. Dia zany tonga lavana ataon'Andriamanitra azy ity. Zany ny antony ny fizahatoetra rehetrarehetra ireny mba tonga anao atsiaro tsy nanao moa zany fitantan'Andriamanitra zany. Mahatsiaro zany fitiavan'Andriamanitra zany, mahatsiaro zany fanavotan'Andriamanitra zany. Fa raha miteny Jesosy fa toy izao mitiavan'Andriamanitra an'izao toy izao hoe nyzanany natokana mba tsy ho very zay rehetra mimasy fa anana fiainana mandrakizay tsy ho azon'ny olona zany fiainana mandrakizay sy fanavotan'i Jesosy zany. Na tsy mandany fotoa tsara olombelona. Tahaka ny fikazatsika zarantsika ampianarina miafy aloha ny ankizy dia mora kokoa aminy mianana. Fa raha dia mbao zaza mbola zaza dia tonga dia efa ampianganinao ka tojo fahaserana izy rehefa lehibe enao misainarina io a. Outra data, outra nível, a pessoa é zona, você vai na zona, outra data, outro nível. Mas no futebol de outra exame, como é para te pegar no assado, nem no teu sofá, no fiel. Já que a mantina de manta não sabe olhar para a mulher de juízo. Tina de manta não sabe olhar para a manta, que eu falei a de manta é muito bonita.
dia Andriamanitra eo amin'ilany manan-kariva ary manome azy vahaolana eo amin'ny fiainana fanangatan'Andriamanitra tamin'ny Abrahama dia zao mila mamierika izy jery amin'ilay loatra. Io moa nambarana mpandinika hoe fijery ny finoana. Raha vao tonga teo amin'ny telopolo voalohany zany Abrahama sy ny zanany dia fijeryn'olombelona fotsiny jerena ohatrany ahitanin'iny izy. Fa rehefa nahatsiaro fa manatrika azy Andriamanitra ilay misedra azy tonga niorina mafy tamin'ny finoana izy ary zay mitazony fizano rehetra. Dia lasa tonga nijery tamin'ny fijery ny finoana izy dia nahita an'ilay afaka etoila ka ny fomba fijery ny finoana ity. Ratsika loatra ny tantara ny fiakarana ny ambony tsy takamaso hoe fanirana moa ny sovietika tamin'izany fotoana izany sy ny amerikana nanakatra ny amin'ny nakatra ny sovietika ny rosiana zany amin'izao fotoana zao dia nakatra ny rosiana dia zao fa zay tena ambony tsy takamaso aiza zay Andriamanitra ty zany so tsisy zany Andriamanitra zany koa ty fatao inan'izay rehefa niakara mekely ny volana ny amerikana kristiana ny akeky zao lazay hoe eleny voninahitra Andriamanitra zay arahiny amin'izao fotoana zao. Arakaraka ny fomba fijerinao zany hoe afaka no ahitanao tsy ny fahasoavan'Andriamanitra no andraisanao ny vahaolana zay men'Andriamanitra anao fa raha mijery amin'ny fomba fijeriny zao tontolo zao ianao dia mora misatana mankafanana ka sa fomafy ka sasa ino dia angalatra zany raha vao mijery amin'ny fijeriny zao tontolo zao ianao dia mora misatana mankafanana fa raha vao mijery amin'ny fijeriny finoana kosa ianao ka tsy aovanao fa manatrika ao Andriamanitra ary Andriamanitra manome vahaolana ao manan-kariva dia hitanao ny fahasoavan'Andriamanitra fa ny zavatra rehetra miavana ho an'ny olona tsy mpino tsy mijery amin'ny fijerin'Andriamanitra dia zavatra fakamanavitra fa ny zavatra rehetra kosa dia fitahian'Andriamanitra ho an'ny mino rehefa mijery izy amin'ny fijeriny finoana. Amin'izao sisy zao rehefa miatrika zava-tsarotra ianao mandafy fotoan-tsarotra ianao aza mijery amin'ny mahaenao anao fotsiny ihany fa mijery amin'ny fijeriny finoana. Betany ahoana fomba fijeriny Jesosy raha tontolo zao izy ahoana ataony tompo raha tontolo zavatra tahaka an'izao izy ino ny lasany tompo amiko fa tsaro fanamantan'izany rehetrarehetra zany raha vatany vao mierika fotsiny ianao mijery amin'ny fijeriny finoana dia men'Andriamanitra anao ny vahaolana ataon'Andriamanitra anao ny vahaolana amin'ny zavatra manahirana na inona riano tsika dia manao tsara mihitsy fa ao anatin'ny fahasairana n'izao tontolo zao sahirana amin'ny fitaovana sahirana amin'ny sakafo sahirana amin'ny fitaovana ara-pahasalamana sahirana amin'ny valana entana sahirana amin'ny tsy fandrimparenana fa ireny rehetrarehetra ireny raha jerenao amin'ny fomba fijerin'olombelona ireny dia hitombo ray ny fanahintainao ao anatinao ao hitombo ray ny tebiteby ao anatinao fa jerenao amin'ny fomba fijerin'ny finoana araka ny fijerin'Andriamanitra tahaka ny fijerin'ny Abrahama eto dia hitanao fa hitonga vahaolana ao anatin'Andriamanitra ka mitoetranao tokoa eo akaikin'Andriamanitra manan-kariva tsarovy ary akanataka miatrika fizahan-toetranao dia olilanao ny tompo Andriamanitra dia olilanao izy ka mitondra vahaolana amin'ny manahiranao na amin'ny asa fivelomanao zany na amin'ny fianaranao zany na amin'ny famelomanao ny aravonanao zany ary tsy vitan'izay mitondra vahaolana ihany ny tompo Andriamanitra fa tsarovy fa mitondra fitahinao anao izy ary soanao ihany ho amin'ny manodidinanao rehefa kitsika reny andininy fa 5,000 sy marary zao nambarany tompo amin'ny Abrahama mankony andiny fately dia nianatso any Abrahama fanoloany tany an-drano ilay anjenin'i Jehova karana hoe nitenako ny anianako Jehova satria nanao zany zavatra zany ianao ka tsy niaro ny zanakao raha tokanao dia hitanao tokoa ary amaro dia amaro ny tananatao ho tahaka ny kita eny amin'ny lanitra sy ho tahaka ny fasika any amorony ranomasina ary ny tananakao azo ny vavahady ny fahavalana ary amin'ny tananakao no hitahina ny firenena rehetra ambony tany satria manaiky ny teniko ianao zay zany no sanytanjon'Andriamanitra ary ao anatin'ny fizahan-toetra ahatonga ny olony anaiky ny teniny sy atoky azy ka andray ny fitahina vamin'Andriamanitra sika malagasy dia milaza hoe mamerimendro manana ny antitra na averin'Andriamanitra fahandroany ny ady rehefa niteny natao tamin'ny Abrahama tany amin'ny Genesis 4:10 aminao nitahina ny firenena rehetra ambony tany hitany tananakao ho tahaka ny kitana eny amin'ny lanitra ny ambony tananakao ahatahaka ny fasika eny ambony ranomasina endriky ny fitahina zany ataon'Andriamanitra
tamin'ny Abrahama. Ary tsy tsara mampiony tantara nefa. Fa izay fahavalony fananan'ny Abrahama sy ny vahoakan'Andriamanitra dia resy ny avokoa. Rehefa nanaraka an'Andriamanitra ny tanàn'y Abrahama dia nanjaka teo amin'ny seza fiandiana mandrakariva ny tanàna rehetra. Ary efa ny tanàn'y Abrahama ny aviany Jesosy ilay mitondra famonjerevantsika. Itondra ny sanana marabe izany. Tsarovy fanahina na io na mafy ny fisedrana mianjady aminao dia manana tanjon'Andriamanitra dia nitahanao sy ny ankonana. Izany fitahiana izany hoe fahavokarana amin'izay rehetra atao. Fahasalamana, tsy fahasalamana ara-mofo ihany, fahasalamana ara-tsaina, fahasalamana ara-panahy, atokanao tsara fihavarana amin'ny mpiarabelona sy amin'ny mpiaramonina. Izany ilay fitahiana. Fa rehefa nitahany Abrahama ny Tompoandriamanitra, niaro mizaraka Abrahama ny Tompoandriamanitra dia izao nataony amin'ny fahasembinyfolo lasa mivelona tely amin'ny mpamompony i Abrahama. Tsy lasa nitokamony Abrahama zany nahazo ny fitahian'Andriamanitra dia zay sy Jesosy sy zany rehefa zay. Tsia, nasainy mivelona nakany amin'ireo mpamompony Abrahama eo amin'ny fahasembinyfolo. Ilay fitahiana amin'Andriamanitra zany tsy fitahiana ho ahy ihany, tsy fitahiana ho anao ihany, fa ho zaraintsika any amin'izay rehetra rehentsika. Ireo mahazo mametraka fanontaniana ilay ampianarana ianareo raha tsisy. Nareo ve le tena irenao ampianarana ampianaranao sa mba irenao fitahiana ampianaranao? Tsika le ampiasana any. Tsika ve le anisan'le ekipalay mpanakorotana foana le ampiasana any na hoe zay zava-nataontsika dia tsy mety foana sa avantsika mba ohatra fakatahaka ny mpiara-monina sy ny mpiara-kasa. Mba modely tsika any amin'ny tokantrano misy antsika any sa ohatra ratsy amin'ny fiarahamonina sy ny ankohonantsika. Fa raha mitahantsika amin'ny Tompoandriamanitra dia tahaka ny ataony amin'ny Abrahama dia arotsany antsika amin'ny fahatsarana rehetra. Bazany. Manekeny fizahan-toetra ataon'Andriamanitra. Fa tian'Andriamanitra mafiona ny fononao. Aza mivadika amin'Andriamanitra fankatoavy mandrakariva ny teniny. Tiavana manao tahaka ny tenanao. Rehefa tianao mba iarovana ny namanao dia maharovy ny tenanao. Rehefa tianao iarovana ny tenanao mba maharovy ny namanao. Dia atao ohatra misotra fotsiny Ariana tsy tena tao anatin'ny vanim-potoana olana ara-pahasalamana. Dia tsika samy miaro tena daholo ihany fa rehefa manany dia arako izany zao mitokoteny dia alapany dia masina moa izany fa vaovao dia ampiany. Misy ny olona sasany dia tena tsy mieritreritra mihitsy fa dia fa tsy manino izany fa dia fa tsy manino izany hoe serisery kely ve, koakoaka kely ve. Izy aloha malala kisely manao moa sa koaka manao fa tena marika ny fitiavanao ny namanao ihany. Fa dia tao ny vavasolona, azao ny alalevana, azao ny fepetrana fahasalamana, aza ny faraitana, aza ny fanoka. So mampivady koa zany mampivady dia mandratrany sy fanoka ihany. Fa zany ny endriky ny fampiarantsika tokoa zany hoe fitiavana sy fankatoavana ny tenin'Andriamanitra izany. Tian'Andriamanitra tena ahitana ilay tempolo ny fanahy masina dia ny tenantsika izany. Gamba maraloto aza gaga ianao raha mandifizahan toetra reo fiainanao. Fa manana tanjona aminao zany Andriamanitra. Fa arakaraka ny azotonao amin'ny fanompoanan'Andriamanitra, azotonao amin'ny fivavahana, azotonao sy itiavanao amin'ny fanompoana anatin'ny fiangonana sy ny sampana misy anao, no vao maika isy fizahan toetra aminao ka rehefa zakily amin'izany. Fa tian'Andriamanitra miratra tahaka ny volamena. Fa zao no lazainy Jesosy aminao hoe aty amin'izao tontolo zao ahitanao fahona nefa mandotra zany fa amin'izao tontolo zao. Tianao hoe nivoaka ho mpandresy amin'ny fizahan-toetra reny. Tianao vao nivoaka mpandresy amin'ny olana mianjady aminao io. Ekeo ny fitondrana-Andriamanitra. Fa tsarovy fa namin'ny olana misarotra eo aninanao Jesosy. Mitondra vaholana anao izy ary ananao fitahina soanao ihany fa indrindra ho amin'ny manodidina. Eny fizahan-toetra ataon'Andriamanitra dia fa marika sy lako misady maneno fa atomavy tsy ho ela ny tompo Jesosy. Ka manomana azy sy manomana ny fiangonana izy mba hiatrika ny fitsarana farany sy hiloka ny fitahina any amin'ny fiainana manak'izay. Mba ho toavy ny tompo amintsika tokoa meriana izany tenin'Andriamanitra izany. Mba ho tsarovatsika manakariva tokoa fa ary arantaranatao mitahina ny firenena rehetra ambony tany satria manaiky ny tenin'Andriamanitra ianao indrindra tamin'izao io izany. Amen.
Ireny fitiavana sy ny famoaham-po dia atobako aminay isanandro. Misaotra indrindra tompo fa tsy nafeno namanay ny sitraponao izay manambara manankarivaka ho an'ny mpino sy ny mpanalajianao ho an'ny kristianina dia tsy maintsy miaritra fizaham-toetra izahay. Ko indreto tompo mandeha fahavononanay manakariva fa na inona tokoa zavatra mitrangona amin'ny fiainanay dia fanainao masina tranany no anazava ny fomba ampananay. Azahoanay manavaotra ny famondoan-tenanay amin'ny fampondana sy ny famonezam-bolona azy ny ananao. Amin'izao manakariva izay no fitiavana sy ny fitantananao fa izany no marika fa tena tianao loatra izahay. Matombotranga eo anoloanay ny fizaham-toetra na mafy izany na mitondra fahakoviana eo amin'ny fiainanay dia io tsapanay manakariva amin'ny alalan'ny teny izay nozaraina taminay teo fa tsy mamelanay mirery ianao fa mamonjy anay an-trano. Ko dia isaorana anao amin'izany tompo Andriamanitra. Tsy nahatanteraka ny sitraponao izay ankehitriny indreto mifona mibebaka eo anatrehanao satria matetika tokoa izay tompo miatrika ireny fitsapana mahamay ireny dia mihona amin'ny fanomezantsiny anao Andriamanitra kanefa noho ny fitiavana sy ny fitantananao dia fotoananay manakariva ianao mibebaka sy ala amin'ireny ratsy fanaonay ireny. Dia io tompo maneho fahavononanay ankehitriny analadianao alavao isanandro ny fanomponay anao satria fantatray fa tsy mahafoy anay ianao fa na dia singaponay iray akory ary dia tsy tianao very. Eny io tompo Andriamanitra io ankehitriny dia mametraka ny fiainana eo filatananao fa na dia ao anatin'ny ady sarotra tokoa ary izay ankehitriny ao ny olana ara-pahasalamana dia mbola miparitaka manerana zao tokoa ity Covid-19 ity dia misy mahatoky izahay fa tsy mahafona masaraka anay ianao ary izany koa nangatanay tompo mba tsy ahakasika anay izany aretina izany fa didina tsy anakely tsy anapahefana ny fiainanay. Andriamanitra tian'ny olona rehetra ianao, tian'ny olona rehetra ho vonjeny ianao ka izany mitalaonay aminao isanandro. Dia misaotra indrindra tompo noho izany fitantanana sy fitiavana izay atobako aminay isanandro izany. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay, ilay tianay, ilay mampahery anay, ilay mitsinjo ny fiainanay tsirairay avy no metranay izany varaka izany. Amen.
Andriamanitra